Resaka an'izay tontolon'ny fahasalamana izay ihany isika ho fanokafana sy ny fanavaozana ireo tompahasalamana CSB voaterina katona nandritry ny vanim-potoanan'ny krizy dia fantatra ihany koa fa handray mpitsabo misa 5 sy efajato ny ao anivon'ny ministera ny fahasalamana araka izao tatim-baovao izao. Ezana osokafana amin'ity toanity avokoa ireo tompahasalamana ifotona CSB 2023 izay nikatona nanomboka tamin'ny krizy tamin'ny taona valo sy roa arivo ka hatramin'izao hoy ny fanambarany docteur Colle Roger, prime ministre sady ministre fahasalamam-bahoaka androany, ka ankoatra ny fanokafana azy ireo dia isy ny fanatsarana entina amin'ireo fotodrafitrasa. Isy ihany koa ny fandraisana mpitsabo amin'ity taona ity hiasa ny alivony ireny tompahasalamana ireny. Misy CSB mikatona noho ny efa tsy fampiana voalohany indrindra mandrita ny transition teo tsy fampiana voalohany indrindra faharoa manaraka izay momba ny efa tena fa simba loatra ilay izy a, ary misy koa ilay hoe tsy fampiany mpiasa ka ireny zao a, zahay zao mbo anatin'ny programmanay anokatra 113 voilà 113 CSB a mbo amin'izay toerana hita fa tena mitady an'izany. Izahay zao a dia efa nahazo a 349 poste budgétaire ho an'ireny CSB isan-karazany ireny a. Dikan'izany a dia isy olona ireny zao fa tsy hoe natao fotsiny hoe andefasana fanafody kanefa tsy isy olona mahay mampiasa azy. Ka noho zany a rehefa tonga any amin'ny toerany daholo ireny a dia tsy maintsy asiana hoe formation koa zareo amin'ny zavatra hoe mbola tsy fantany tsara amin'ny manahoana fanaovana fampiasana appareil sasantsasany a mbola mety tsy ho fantany tsara fa efa misy olona mpampianatra koa any an-toerany any a ampianatra an'zareo a ny fomba fampiasana ireny materiely isan-karazany. Ankoatr'io dia isy orinasa lehibe vonona iaraiasa amin'ny fitondram-panjakana ho avy eto Madagasikara amin'ny volana septambra ho avy izao hitety manerana ny Madagasikara hijery ny fahafahana mametraka bloc opératoire eny anivon'ireo distrika.